La 4G Batelma vous présente Nivava. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Nivava. La vache qui rit. La vache qui rit manolotra anao ny vavao. La vache qui rit. Ofinaritra ny tontolo andronao. Luxor, le plaisir du confort. Nolotra anao ny fampalalam-baovao. Toy ny fanorenana ny logement sociaux ao ambony Mahajanga amin'izao fotoana izao. Eo am-panatanterahana ny drafim-panjariana ho an'ny andiany faharoa ny tompon'andraikitra ankehitriny ary atomboka tsy ho ela izany. Vita androany ny dikany famaranana amin'ny lalao Orange eSport Experience fiara-miasa eo amin'ny Orange Madagascar sy Cultivé FM. Isoltenan'i Madagascar any Tunisie amin'ny volana desambra izao ireo nibatany amboara. Marisaka iresa-pirenena nanao fanambarana androany filoha amerikana Donald Trump fa maty ny tafika amerikana lehibe ny vondrona État islamika. Fanafihana izay nitanterahana ny alina sabotsy ifoa alahady tany avaratra andrefany Siria. Ny adidin'ireo avy hatrany. Finaritra toko lasy toboko vafotoana vaovao eto amin'ny Kultivika Manasanoara anaraka izany hatramin'ny farany. Nanombotsika ny vaovao mitohy hatrany fanorenana logement sociaux ao Ambohivi Mahajanga amin'izao fotoana izao. Eo am-panatanterahana ny drafim-panjariana ho an'ny andiany faharoa ny tompon'andraikitra ankehitriny ary atomboka tsy ho ela izany ka eto Andratsila. Toeram-ponenana misy 30 amin'ireo 200 aorina Ambohivi Mahajanga no ho an'ny olon-tsotra na ny logement individuel. Ny 20 amin'ireo no efa tafajoro amin'izao fotoana. Manomboka mijery ny fahafana manatanteraka ireo toeram-ponenana hafa ny orinasa nahazo ny tsena ka 2 volana sy tapany eo ny faharetan'ny asa. Ankehitriny, manao ny drafim-panajariana ny toerana isy ireo andiany faharoa izay ahitana ireo toeram-ponenana 70 ambiny ny tompon'andraikitra. Atomboka tsy ho ela ihany koa ny asa. Ho an'ny building, manomana ny fanombohan'ny fanamboarana ny ampahan-dalana miditra ao amin'ny tetikasa ny orinasa ary atomboka aorian'izay ny asa. Mandeha ny feo fa tsy nahazo lalana tamin'ny commune ny fananganana ny fotodrafitrasa eo amin'ny tany misy ny tetikasa sy ny ampahan-dalana miditra ao aminy. Mazava ny taratasy, any commune manontolo ny tany ary efa vita ny fampirarahana amin'ny fampiasana izany. Ireo voakasika ny ampahan-dalana kosa, na tsy tompony aza, efa nisy nahazo fanonerana ary efa miroso amin'ny fampirarahana sy ny fanonerana ny ambiny amin'izao fotoana. Tsy hevina hatrany, tombotsoa ho an'ny malagasy no ananganany mpitondra ireo toeram-ponenana ireo. Tsy ny ao Mahajanga ihany, asiana tanàna vaovao ahafahan'ny mponina manana toeram-ponenana mendrika avokoa ny renivohim-paritany eto Madagasikara. Fampanantenana nomeny ny filohan'ny Repoblika ny vahoaka malagasy. Tetikasa isan'ny takin'ny fampandrosoana ny Madagasikara ny tetikasa Tanamasoandro ho ny fanehoan-kevitry ny vondrona maro anisa eo anivon'ny antenimieram-pirenena. Ny marimaritra iraisana ahafahana miroso amin'izany tokony imason'ny tsirairay ho hiatran'ny fanazavana. Mampiona Kotoarson. Lalana iray tsy maintsy lalovana manoloana ny fahaterenyrenivohitra ny fanitarana ny tanàna na ny fananganana tanàna vaovao. Takin'ny fampandrosoana ny firosoana makany amin'izany tetikasa izany, hoy ny fanehoan-kevitry ny solombavambahoaka maro anisa eo anivony antenimieram-pirenena mahakasika ny tetikasa Tanamasoandro izay haorina eny Ambohitry Manjaka. Eto tanàna eto manodidina eto hoe jerentsika any ambadibadika ny tanàna fa mandeha foana ny fanotorany. Tsy aleo ve mba misy fanotorana izay teraka tombotsoa ho antsika malagasy rehetrarehetra, tsy eto Antananarivo ihany fa hatrany amin'ny province rehetrarehetra any. Raha ny fihevenay zany dia mankasitraka hoe efa tokony isy fanamboarana ity renivohitry Madagasikara ity. Fa jerentsika ny olona hoe tena miasa amin'ireny na mitrandraka amin'ireny, hitantsika ngefa olona tena sahirany. Tsy raha izahay sombavambahoaka zany ny fidy dia aleo ho jerena amin'ny fanonerana mba hahafahan'ireo voatra dia aleo roso
amin'ny tetikasany ny filoham-pirenena. Namafisiny hatrany fa fifanomezan-tanana no tokony hataony rehetra mba hatateraka ny tetikasa ho an'ny taranaka sy ho fampandrosoana ny Madagasikara. Lafim-baovao hafa kosa indray, tsy ampy ny fampahafantaran'ny mpianatra ireo sehatr'asa azon'izy ireo idirana aorian'ny fianarana. Antony nanomezana ireo mpianatra fiofanana ahafahana mahafantatra bebe koa ny tontolon'ny fitrandrahana arenan-kibon'tany, teny Ivato Gaëtan Andratsilavo. Isan'ny firenena manana arenan-kibon'tany Madagasikara. Mila fantarana nefa ny karazan'izy ireo sy ny toerana misy azy ary ny sehatr'asa manodidina azy. Nisy araka izany fanomezana fiofanana ireo mpianatra ahafantatra bebe kokoa ny tontolon'ny arenan-kibon'tany. Voaresaka manokana amin'izany ohatra ny lalana, ny rano fisotro madio ary ny tontolo iainana. Anisan'ny resahana nandritran'izay famelabelarana izay zany mahakasika ny hoe inona avy no sehatra ahafahana miasa ao anatin'izay sehatry ny arenan-kibon'tany izay. Manomboka tany amin'ny voalohany zany any amin'ny famolavolana tetikasa momba ny arenan-kibon'tany, makany amin'ny fitsirihana, fikarohana, ny fitrandrahana, hatrany amin'ny famaranana izay fitrandrahana ny arenan-kibon'tany izay. Resaka tao anatin'izay ihany koa ny mety ho anjara andraikitry ny tsirairay. Voaresaka betsaka moa ny anjara andraikitry ny fanjakana manomboka any amin'ny famolavolana ny politika, ny lalàna izay vezana ny sehatry ny arenan-kibon'tany. Eo ihany koa ny lafin'ny fampanaraha-maso, ny fanaraha-maso, ny fanatanterahana ireny asa momba ny arenan-kibon'tany ireny, ny tetikasa isan-karazany ireny. Ankoatra ny fampahafantarana ny sehatr'asa sy ireo manodidina azy, nampahafantarana ihany koa ireo lalàna mifehy ny fitrandrahana arenan-kibon'tany eto Madagasikara. Misy ny lalàna izay mifehy ny milina izay tokony ampahafantarana an'izy ireo sy ny mpianatra sy ny mpampianatra, dia misy ny lalàna mifehy ny tontolo iainana koa izay tsy afaka miala amin'ny resaka minio. Misy ny fitrandrahana vaventy, dia misy ny fitrandrahana madinika izay miteraka fahasamana ny tontolo iainana, izay miteraka koa nefany fandrosoana, mitondra fandrosoana satria rehefa mivadika vola io otrikairena kibon'tany io dia mitondra fampandrosoana maharitra ho an'ny firenena. Andraikitry ny fanjakana ny mampahafantatra ny lalàna mifehy ny fitrandrahana arenan-kibon'tany. Ny fanjakana ihany koa ny manara-maso ireo mpitrandraka tsokosoko izay miteraka fahavoazana ho an'ny mponina sy ny tontolo iainana manodidina izay toerana itrandrahana. Mialohan'ny itrandrahana, misy ny fanomezan-dalana tsy maintsy eo ampelantanana, toy ny fahafahana mikaroka na ny permis de recherche ary ny fahafahana mitrandraka na ny permis d'exploitation. Nandray tanana ny fanamboarana ny lalana ao amin'ny mponina ao Indraisoro ho fisorohana ny fijaliana amin'ny fotoanan'ny fahavaratra. Lalana izay mirefy 503 metatra mitedibidy 500 tapitrisa ariary. Fahoriana sy fijaliana no iainan'ny mponina ao Indraisoro rehefa tonga ny fotoam-pahavaratra. Mijaly ny mpianatra, mijaly ihany koa ireo mpitondra moto sy fiara. Antony mahatonga azy ireo nanapa-kevitra hanamboatra ny lalana izay mirefy 503 metatra. Ezaka ny fokon'olona no nahafahana nanangona ny vola. Izy ity moa zany tsara ihany manamarika ary mampahafantatra olona fa izy ity tena hoe ezaka ny fokon'olona ity fotony mihitsy, tsy misy mpanampy izinona sy ny fikambanana tambobe ary ny fokotany Indraisoro. Tena hoe niainga avy amin'ny fifampiresahana dia hoe andahoana voan-tanàna satria ny tanjona anay dia hoe Indraisoro mandroso, Indraisoro madio. Isa tokantrano zany dia nandoa 2 hetsy ariary isa-trano. Izay zany ilay fanarahana, izay ilay fampiresahana satria ny tanàna tsy maintsy ho diovina, ho hatsaraina ao anatin'ny fanamboarana. Indraisoro dia mponina tia mivoatra. Ary rehefa tia mivoatra izy dia izay no nahatonga ilay eritreritro hoe andaontsika ilay somary ray aman-dreny, tanora, andaontsika hivondrona hanamboatra an'ity lalana ity satria ianao koa ny raha angataka foana, iandrom-panoana foana, taraketo tsika. Fa aloha tonga dia manana an'izay hoe finiavana izay mihitsy hanavoatra ilay tanàna. Aorian'ny fanamboarana ny lalana, iroso amin'ny fanamboarana sy ny fanatsarana fotodrafitrasa hafa ihany koa izy ireo. Indraisoro mandroso, Indraisoro madio no tanjona. Izay ilay atao hoe pazapa, mandeha tanatohatra aloha, tsy kelikely. Atomboka amin'ity lalana ity aloha satria ity lalana ity misy ny EPP-an'ny ankizy mianatra eto amin'ity tanàna ity. Eto ihany koa fandehanan'ny mpianatra mandeha any amin'ny Ankatso, raha andeha any Ampianarantrakatso izy dia manahirana satria indraindray misy solafaka menjera amin'ny resaka ratsian'ny lalana dia safidiana mihitsy aloha ity entinay hanomboana fa mahameritreritra ny anitatra an'ity izahay. Zava-dehibe ny fiaraha-mientana hanatsara ny tanàna tahaka izao. Tsy miandry fanampiana avy amin'ny hafa
Ny mpiaramonina vonina anasoa ny tanàna no ilaina. Sarotra ny fanentanana sy ny fandresena lahatra ny mponina noho ny fiaviana samihafa raha ny farazavana, saingy afaka miroso ary manangana fotodrafitrasa rehefa resy lahatra ny tsirairay avy amin'ny fampandrosoana tiana apetraka. Tonga tamin'ny fotoanany dokavarotra isika aorianan'izay ny atatsika mahakasika ny piscine naturelle ao Ambohidatafana. Eo ihany koa ny momba ny lalao Orange Sport Experience rehefa avy eo. Road to Basket Africa League. La FIBA Afrique et la commission de la zone 7 vous présentent le Road to Basketball League Senior Homme, la CCCOI Dame et la deuxième édition Challenge Zone 7 3 par 3. Road to Basket Africa League du 30 octobre au 3 novembre 2019 au Palais des Sports Mamas. Alefa Madagascar, Alefa GNBC, Alefa SBBC, Alefa NB12. We are Basketball. Sponsor officiel, Telma. La vache qui rit, ça demande cire. Nous m'en pas au tout malérie. Mis calcium, si vitamine, arfarayan Q. Mas fafnareta nerinya kis. Et fanan lebeyan Q. La vache qui rit, ouf nashan tout loin de nous. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Formant les plus hauts placés des administrations, CNAM vous propose plus de 658 parcours niveau bac à bac plus 8. Réussir, apprendre, innover. Les formations que nous offrons répondent aux normes du marché mondial du travail. Alors qu'attendez-vous pour investir dans votre réussite ? Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, le CNAM. Veneto amin'ny fampalalam-bavao isika. Isan'ireo toerana sarika olona betsaka ao amin'ny Losy Sainte-Marie Fokotany Ambohidatafana ny fisian'ny piscine naturelle any an-toerana. Mahakasika izay indray no entina aminao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Henri Florio. Fokotany iray amin'ny farany avaratra ao amin'ny Losy Sainte-Marie i Ambohidatafana. Ao aminy no ahitana ireo piscine naturelle miisa 3 izay mahasarika mpizahatany. Mitovy amin'ny tsy tany Sainte-Marie ireo mpizahatany. Raha tsy mandalo ity toerana ity noho ny akantony sy ny tantarany izay mahaliana ny rehetra. Manodidina ny 900 ny isan'ny mponina ao anatin'ity fokotany ity. Ny fambolena sy ny joro ary ny sehatry ny fizahatany no isan'ny fotoka iveloman'ireo mponina. Ity toerana ity nantsoina hoe Antsarikely-Bato, toerana izay nipoiran'ireo fady isan-karazany eto amin'ny piscine naturelle eto Sainte-Marie. Ity toerana ity no niafianan'ny ramatoa iray nadritra ny fanafian'ireo jolantsampo ary nahavotra azy ary nametrahany tantara sy ireo fady isan-karazany. Fa ramatoa tonga teto tamin'ity toerana ity sendra tonga eto nahita an'ilay toerana hoe Sarikely-Bato, le hoe misaro elitra zany, le hoe tanty misy ny trou misy ny fond. Rehefa tonga teto zany izy de nangatapitahina amin'ny Zagnahary sy ny raza hoe raha mba velona soa mantsara zay miafy dia ataone toerana masina ity eto ka ataone fangataham-pitahina mandrakizay mandrakizay. Isy fotoana izy tonga mamangy eto. Tamindray andro anefa tonga eto izy simba ndray le Sarikely-Bato, le zavatra nananany teto simba. De iny fa gaga hoe inona tonga nyty fahasimbana ty. Fa rehefa nijery izy fa tena hoe iny misy diana kiraro na kapa be debe niakatra tamin'ity toerana ity. De zay no nahatongavany hoe le olona nanao kapa na ny kiraro niakatra teto nanimba ny fananako. Ka rehefa manomboko zao ozoniko ohatry ny fahavaloko tsy avako tsony izay manao kiraro mandalo amin'ity plazy rehetrarehetra ty manomboko amin'ny Ambatony Sambo ziskagny Antsirakamba. De napetrany am'izay fa noho ny zava-pisotro misy alcool tany am'le toerana anankiray atao hoe Ambodiny
nandrepahana ny ain'olona rehetrarehetra hoe tsy tiany tsony ny herika ny zava-pisotro misy alcool dia nataony hoe fady koa zay zavatra zay rehefa tia amoron-dranomasina misy ny toerana anay tsy tokony andrarahana ny alcool fa mitera-doza ho anay. Fa ankoatra izay, toerana fangatahana fitahina ihany koa ity toerana ity. Misy ireo fombafomba izay tsy maintsy atao raha ny fanazavana. Le olona mametraka vola dia mangata-pitahina satria toerana atao masy. Tonga olona anankiray ohatra hoe mametraka ty vola ariary zato ty. Mangata-pitahina zaho za misy zanako tsy salama. Engany mba ho salama nametrako ty vola ty. Fa rehefa salama ny zanako dia miveriny eto ndray zaho manome ohatra hoe tantely 2 litatra na tantely 10 litatra na mametraka vola ohatran'izao. Zay zany mahatonga an'ireto vola reto le olona mangataka aloha. Fa rehefa mangataka anao afaka manao ianao samy rery. Fa rehefa anao ndray hoe nivaly na hatsapa anao fa hoe nahazo fahasoavana tsy maintsy mandalo amin'ilay tangalamena tompony totoerany ty taranaka itsararandrana io. Tonga eto misy fokon'olona maromaro, misy olon-tegna maromaro mandeha eto hoe zao ny fangatahako teto na omby ny fangatahako ka ho tonga eto za anome fankasitrahana nyty toerana masina ity. Ao zany misy ny ahiahiny rehetrarehetra ary misy koa ny sasany hoe mbola manaratsy ny aty amin'ny toerana misy anay fa hoe fady merina hoe fady ova hoe zay akory tsy mitombona. Fa ny olombelona rehetrarehetra sanany na ty zay eto amin'ny toerana azy efa miteraka amin'izany merina zany miteraka amin'izany ova zany. Fa nizanizany tonga eto ankasitrahinay foana fa rehefa hoe manaja anay izy ary ajan'ny razambenay tsisy fanavakavahana ny aty. Mipetraka ho vakoka manantantara ho an'ny rehetra, indrindra fa ireo mponina ny toerana raka izany ity toerana ity, ary mbola voatazana hatramin'izao ireo fombafomba isan-karazany ary samy manaja avokoa na ny malagasy na ireo vahiny mitsidika ity toerana ity. Vita androany ny dinga famaranana amin'ny lalao Orange Esport Experience fiara-miasa eo amin'ny Orange Madagascar sy Cultivé FM. Izy olo-tenan'ny Madagascar en Tunisie amin'ny volana desambra izao ireo mibatany amboara. Mampiona ny kodorsa. Nizotra tampilaminana ny dingana famaranana ho an'ny lalao Orange Esport Experience izay notanterana tao amin'ny Canal Olympiadique. Mpifaninana roa no nibatany amboara ary hisolo-tenan'ny Madagascar ny Tunisie amin'ny volana desambra izao. Tapitra androany moa zany ny Orange Esport Experience ao Tunis zay nanomboka tamin'ny omaly tetsy amin'ny latory tetsy akoron-drano izany. Fantatra ihany koa izy no isolo-tenan'ny Madagascar amin'izany Orange Esport Experience izany dia tsy zany fa andro tahina sy mampitiana andro tahina moa zany ny eo amin'ny Street Fighter ary mampitiana kosa zay fa triple champion tamin'ny type PES tia no isolo-tenantsika malagasy any Afrika amin'ny PES 2020. Fatatsika moa zany fa Cultivé dia miketrika foana amin'ny lafiny sport na sport mécanique io na ny resaka e-sport koa io tafiditra ao anatin'izany rehetra zany dia miezaka foana zany mamoatra an'izay resaka sport zay ho antsika eto Madagasikara. Isan'ny mpiara-miasa amin'ny Cultivé amin'ny fanohanana ny hetsika e-sport ity ny Orange Madagascar. Tanjon'izy ireo ny ahafahan'ny tanora mahazo sehatra bebe kokoa ary afaka mitondra izany eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena raha ny fanazavana azo. Satria maro ireo mpilalao eto Madagasikara izay hita tena manana traikefa sy tena mankafy mafy an'ilay izy mihitsy dia te hifaninana amin'ireo mpilalao any ivelany ihany koa dia izay zany anisany hoe mission any Orange eto amintsika eto Madagasikara. Fa ankoatran'izay ihany koa dia misy ihany koa ireo tolotra internet izay natao an'ireo mpankafy sport ka miditra ao anatin'ny communauté Orange dia mahazo manokana an'izay bonus izay voaingana navoaka zany ny tolotra be connect izay ahazona bonus 200% raha ohatra ianao vidy amin'ny alalan'ny Orange Money. Ny dingan'ny famaranana ho an'ny fifaninanana Orange Esport Experience no vita fa ny fifanitsanana maro isan-karazany eto an-toerany kosa mitohy hatrany raha ny fanazavana hatrany. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany soava-mahandro ty veloma fodorto.
La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavo. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Ni Vavo. La vache qui rit. Narainao teo ny fampalalamba vao miaraka tamin'ny La Vache qui rit. La vache qui rit. Mahafinaritra ny tontolo andronao. Luxor, le plaisir du confort. Nanolotra anao teo ny fampalalamba vao.